Faly miarabanao fiangonana manao hoe nitsangana tamin'ny maty Kristy. Amba hampy hikopantsika androany ao amin'ny Matthieu toko 2:20 ny andininy 5 ry havana hoe koa mankanesa any amin'ny sampanandalana ary izay hitanareo dia asao ho amin'ny fampakaram-bady. Manasa antsika ny mpanjaka amin'ny mpanjaka. Na iza ianao manasa anao izy ho ao amin'ny fampakaram-bady hiditra ao amin'ny fanjakany lanitra. Ndaontsika mbola hideran'ilay mpanjaka. Ry Tompo Andriamanitra eo, dia sy mankalaza anao zahay ary misaotra anao fa ampatsiahivinao anay androany hoe manasa anay ianao hiditra ao amin'ny fanjakany lanitra. Dia misaotra Tompo fa tsy nanavaka ianao, na mety hoe kely aza zahay vao ilika zahay eo amin'ny fiarahamonina dia manasa anay ianao. Misaotra anao ny amin'izany. Mifony izany amin'izay efa nandavanay ny antsonao. Mifony izany amin'izay sahanay na izay varotray mbola tianay mihoatra noho ianao. Mifony izay fa zahay ilay nanao tsinitsinina amin'ny mpanomponao izay nanambara ny antsonao. Fa misaotra Tompo fa mbola noho ny fahariponao no mahavelona anay androany. Satria maharipo ianao dia mamerina ny antsonao aminay hiditra ao amin'ny fanjakanao. Dia tario ary zahay ahay amaly ilay antsonao. Tario izay anana finoana marina an Jesosy. Tario izay anaiky fa tsisy lalana makany aminao afa-tsy Jesosy ihany. Tario izay anaiky fa Jesosy no an'ny mpamonjy anay. Izany no atakay aminao. Amen. Jesosy Tompo Sia
tena manasantsika ilay mpanjaka hoe mandro soa amin'ny fanjakany lanitra fa teny ampahirezany atsika koa mbola ampehikopantsika ihany amin'ny apokalypsy toko 5 ny andiny 9 manao hoe ary rehefa nandray ny boky izy ny zava-mananaina 4 sy ny loholona 420 dia niankoka teo anatrehan'ny zanak'ondry sady samy nanana lokanga sy lovia volamena feno didika azomanitra dia vavaka izay ataon'ny olona masina toy ny didika azomanitra eo anatrehan'ilay Jesosy mpanjakatsika ny vavaka asandratry ny olona masina ndaontsika mbola hideran'i Jesosy ry havana ny amin'izany. Jesosy Tompo, misaotra anao izahay fa manasa anay ianao hiditra ao amin'ny fanjakanao. Ary misaotra fa tsenainao izahay amin'ny teny mamy hoe toy ny didika azomanitra eo anatrehanao izay vavaka asandratry ny olona masina. Dia tena tianay hoe ho toy izany ny vavakay Tompo rehefa manandratra vavaka izahay. Fantatrao nefa fa tsy masina izahay, fantatrao izay tsy fahamendrehanay rehetra Jesosy. Dia ndreto izahay manavao ny fanoloran-tenanay ho anao. Raiso anao Jesosy ny aminay rehetrarehetra, ny fonay, ny fanahinay, ny tenanay, ny aminay rehetra dia amasino anao Jesosy. Raiso izahay ho anao fa tianay ho tonga didika azomanitra eo anatrehanao izay vavaka asandratray. Tena teo olona masina izahay, tsy tianay hoe hivavabavapony izahay. Raha izahay Jesosy amasino anao. Amen. Jésus-Christ Jesosy Tompo, mpanjakanay ianao. Fantatrao Jesosy fa tsy mendrika izahay, tsy masina izahay, kanefa Tompo tena tianay ho didika azomanitra eo anatrehanao ny vavaka asandratray. Amasino izahay ary tario isaina ilay lovia volamena feno didika azomanitra eo anatrehanao. Amasino izahay Jesosy, amasino anao. Amen.
Anio alahady fa 17 volana oktobra taona 2020 alahady fa 20 manaraka ny trinité alahady ny mamria manerana ny sa 9 ibanjinatsika ny loha hevitra manao hoe miorena ao amin'ny tompo amin'ny fanasany dia iarikitsangantsika riavana iary venty rafaneva fankalazana fa 20 taona ny synode SPA 10. Saramini fenona isikina erika andeha mijoro tanukaza velana safanumpuna asa mamalaina fa andeka mazutu sa leno tatideu ni finuna no ampesa Yichiu kadema ereziana Asefan megena tawam patukina Jemna petra kizeso angana maefau Fatsi vita muranya safiturina Eke wampitiavana kadere tanterao Sareno tadideu Mi finuna no ampesao Mi urena che yichiu Kadema eresiana Sutumia sami pifalina Fanilani charino anzara luvanao Kufanyana arande kami sikina Efa falinyajana Aze sutumpunao Sareno tatitiu Mifinuna no ampesao Yichiu kadema ereziana Sareno tadideu Mi finuna no ampesao Mi urena che yichiu kadema ereziana Ho amin'ny fanahinareo ny fahasoavan'i Jesu Kristy Tompo. Amen. Dia hiaraka hisaotra sy hiteran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny salamo isika amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Iteran'i Jehovah mifoky rehetra eo amin'ny fivoriany marina sy ny fiangonana-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah ka dinihiny izay rehetra mankasitraka azy. Matera sady malaza ny asany ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay ahatsiarovana amin'ny fahagagana ataony izy, miantra sy mamindra fo Jehovah, nomeny hanina izay matahotra azy, tsarovany mandrakizay ny fanekeny, ny herin'ny asany lasehony tamin'ny olona,
tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana, mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Mitoetra mafy mandrakizay doria ireny, fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olona izy, efa nanorina ny fanekeny ho mandrakizay izy. Masina sy mahatahotra ny anarany, ny fahatahorana ny Jehovah ny fiandoham-pahendrena, fahalalana tsara no ananan'izay rehetra mankatoy izany, maharitra mandrakizay ny filerana azy. Amen. Alleluia, alleluia, milanitra sitaniku, sami midera vuku, asandratu samidera, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Revo avela eluko, Saru virani indrafu, Asandratu samidera, Alleluia, alleluia, alleluia. Mirasa fruka midera, faizinya iachiza, alleluia, alleluia. Terra mirai sizanaka, sini fandai masina, asandratu sanidera, alleluia, alleluia, Endreny fifalianary iray malala fa tafamombona atao amin'ity tempolinao ity indray izahay. Ankalaza ny anaranao ary mitady fatratra ny fanatrehanao eo amin'ny fiainanay. Fisaorana no atolotra ianao satria dia fantatray fa na inona fahendrenay, na inona fahaizana sy tanjaka anananay dia ny famindraponao ihany no ahafahanay misitraka izao alady maraina izao indray. Misaotra fa niay anay tokoa ianao tao anatin'ny herinandro iny, natao anatin'ny fifaliana, natao anatin'ny fitsapana mafy, dia naseho anao fa marina ianao, marina amin'ny teninao ianao fa izay asan'ny tananao dia didinao tokoa, ary indro no mba nahiatrany ianao. Fa ny teny isaoranay dia izao izay tsy mamendrika akory, na dia ny anonona ny anaranao azy kanefa nanoloranao an'i Jesosy Kristy, nanolotry ny ainy Jesosy tompona io teo amin'ny azy fijaliana. Tao anatin'ny aiziny izay tompo no nomenao ny fahazavany, mankasitraka, misaotra. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay ny vavaka. Amen.
mipetraka ny fiangonana fahatra mitsangana ny ankizy sy ny tanora. Tia zaza ni Jesosina, lanitrana fony, zaza nuchuchuni. Tia zaza ni Jesosina. Faniliny tongotra sy fahazavana ny lalana iny teninao ry Jesosy, ainao an'izay rehetra mahazo azy, mitenina fa miainanao izay zandrinao ankehitriny. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Dia akantsika ny fampianarana ny amin'ny anio dia ny Apokalipsy 5:5. Vakintsika zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, manao hoe ary ny raha firam-baovao izy ka nanao hoe ianao ny miendrika haka ny boky sy amanotomboka siany, fa voavony ianao ary ny rahanao nanavotanao ho an'Andriamanitra, olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy samy hafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra. Fandery zandry malala le ampahankely eo amin'ny andiany fahasiviny no ataontsika tsenjery fa voavony ianao ary ny ranao no nanavotanao ho an'Andriamanitra. Dia averintsika amin'ny anaran'i Jesosy fa voavony ianao ary ny ranao nanavotanao ho an'Andriamanitra. Lalina dia lalina loatra ny fitiavan'i Kristy, ny aina fahafatesana izay tsy mendrika azy i Jesosy noho ny fahotako, noho ny fahotanao. Izao sy ianao no namafahotana, dia izy no nijinja ny fahafatesana. Izy no namafy fahafatesana, dia isika no nijinja fiainana. Ahoana moa ny andrisiantsika an-tsaina zany hoe Jesosy maty hitondra fiainana ho antsika izany. Tsy haiko nareo raha mahatazana ty, kely dia kely izy ty mety misy mahafantatra ve avy ny lavitra eny. Voakatsaka izy ty, voakatsaka. Dia mba azona katsaka maro be tahaka ty ry havana, dia alevina natany izy, ary mba ahafahany mamoa tsy mitsimoka dia tsy maintsy maty ty voy iray ty. Ary efa mitsimoka ao aorianan'izay izy vao afaka manome an'ilay katsaka le azo iny zany. Ao izy manome an'ilay voany maro be mibaby katsaka maro afaka manome vao katsaka maro be dia tahaka anazy. Tahaka izany ny nataon'i Jesosy Kristy tamintsika, nanome ny ainy izy ho faty mba hahavelomantsika, ahazontsika fiainana be dia be, ahazontsika fiainana mandrakizay. Tiany Jesosy loatra ianao ary izany fitiavana zany tsy miakina izay zavatra ataonao, sy zavatra tsy nataonao akory. Tsy miakina amin'izay mety hoe faiblesse-nao na izay mety hoe performance anananao, fa fonombola mpanota isika dia tiavin'i Jesosy Kristy nanolorany ainy mihitsy zany. Fa tiany amin'ny fitiavana tsy misy fepetrinao, fitiavana inconditionnel ny tiavan'i Jesosy Kristy taminao. Fa sao efa vitany sy efa nomeny anao tamin'ny fahasoavana ny zavatra rehetra, fa ny anjarantsika tsirairay avy dia ny mandray izany sisa, zay sisa ny anjarantsika. Dia averintsika ilay nataontsika tsenjery teo Apokalipsy 5:5 amin'ny anaran'i Jesosy, fa voavony ianao ary ny ranao nanavotanao an'Andriamanitra. Ahoanao izy tsara? Fa voavony ianao ary ny ranao nanavotanao an'Andriamanitra. Aiza nahitantsika an'izay?
Apokalipsia toko 5:5 vavaka sikariavana. Jesosy misaotra nanoloranao ny tenanao isolo zay tokony anjoanay tsirairay avy. Ekenay ny andrainao ho tombo sy mpamonjy ny fiainanay amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Araka itsangana isika. Da io ny vahoakanao atakatra izay hevitry ny soratra masina ary ta io ny teny izay fanomenao nataonao eo ambavany mpanomponao hitondra ny hafatra ho afatra hitondra fiainana, hitondra fanavaozana, hitondra fampaherezana ho an'ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iaraka amaky sy iain'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha bokin'i Isaia toko 1:50 nandininy 9 ka hatramin'ny 9. Rehefa hita dia hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo ary ny hafa firenena izay efa manaiky ho an'i Jehovah mba hanompo azy sy ho tia ny anaran'i Jehovah mba ho mpanompony dia izay rehetra mitandrina ny sabata ka tsy manao azy ho tsy masina sady mitana ny fanekeko dia hoentiko ho any amin'ny tendrombohitra masina ka mifalika ao an-trano fivavahana. Ny fanatitra dorina sy ny fanatitra fa alatratra dia ankasitrahana eo ambonin'ny altarako fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Izao lazain'i Jehovah Tompo izay mamorony Israely voaroka. Mbola morony sasany koa ho any aminy aho ho eo aminy aho anampy izay efa voavory eo aminy. Toy izantsika ny famakiana soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazany tsara araka ny Matteo toko 2:20 ny 1 ka hatramin'ny 4. Ary faranantsika ny famakiana soratra masina ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 5 andininy 1 ka hatramin'ny 10. Rehefa hita dia voakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary Jesosy namaly dia nilaza fanoharana taminy indray ka nanao hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpanjaka izay nanao fanasana fampakaram-bady ho amin'ny zanany lahy. Ary izy naneraka ny mpanompo ny antso izay fanasaina mba hankao amin'ny fampakaram-bady fa tsy nety ho avy ireo. Dia naneraka mpanompo hafa koa indray izy ka nanao hoe lazao amin'ny efa nasaina hoe indro efa voavoatra ny nahandroko, efa voavony ny ombiko sy ny nafahiko ka efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra. Ko makanesa ty amin'ny fankaparam-bady ianareo. Nefa tsy nahoana akory zany fa samy lasa nandeha izy ary anankiray ho any amin'ny sahany, ny anankiray ho any amin'ny farony. Ary ny sisa ny sambotra ny mpanompony dia nisetrasitra taminy ka namono azy. Ary dia teritra ilay mpanjaka ka naniraka ny miaramilana dia nandringana izany mpamon'olona izany sady nandoro ny tanànany. Roy izy tany mpanompony efa voavoatra ny fampakaram-bady
fa fanina efa nasaina no tsy miendrika. Koa makanisy ianareo ho any amin'ny sampanandalana ary izay hitanareo dia asao ao amin'ny fampakaram-bady dia nivoaka ho any amin'ny lalany ireny mpanompo ireny ka namory izay rehetra hitany na ny ratsy na ny tsara ary dia fiampihinana ny fampakaram-bady ary no nefaniritra ny mpanjaka izany mpihinany dia nahita lehilahy anankiray izay tsy ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady dia hoy izy taminy, ry Sakaiza, ahoana ny diranao eto nefa ianao tsy miakanjo ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady? Dia siny izy. Ary dia hoy ny mpanjaka tamin'ny mpanompony, afatory ny tongony aman-tanany dia areo any maizina ny velany izy, any no izy ny fito manina sy ny fikotrehan'nify. Ary ho any amin'ny maizina ny velany izy, any no izy ny fito manina sy ny fikotrehan'nify, fa maro no antsoina nefa vitsy no vidiana. Ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina efatra ary teo afovoan'ny lolona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavono na natandroka fito sy maso fito dia ny fanafiton'Andriamanitra ny raha nakany amin'ny tany rehetra. Ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanany ankavanan'ilay mipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ary rehefa nandray ny boky izy, ny zava-mananaina efatra sy ny olona 720 dia nakoaka teo anatrehan'ny zanak'ondry, sady samy manana lokanga sy lovia volamena feno didika azy manitra izy. Dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Ary ny hira firam-bavao izy ka nanao hoe, ianao no mendrika aka ny boky sy amanotomboka aseny, fa voavony ianao ary ny rahanao nanavotanao ho an'Andriamanitra. Olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy ny samihafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra. Ary efa nataonao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ireo ary manjaka ambonin'ny tany izy. Amen. Sikariavana tompo malalo ndreto zay fiangonanao nantsoinao hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, ndreto zay fiangonanao nantsoinao iseho ratrizay eo anatrehan'ny seza fiandriananao miaraka amin'ny zava-mananaina efatra, ny olona 720 sy ny anjely analikisa. Zany no niantsonao anay
dia rahanao zay a mankalazanao zahay a fa fahasoavana no anton'izany mpamonjy io ary dia ianao no aoka mbola mindra fo aminay amin'izao maraina izao metoky ny tsirairay fa efa namaly marina zany antso zany izy aza vela isy amita tena amin'izao maraina izao zao vavaka izao dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Matthieu toko 12 Matthieu toko 12 donc averintsika vakina ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahafito. Matthieu 12:3 ka hatramin'ny 7 ny anaran'i Jesosy. Ary izy naneraka ny mpanompony iantso izay efa nasaina mba hakao amin'ny fampakaram-bady fa tsy nety ho avy ireo. Dia naneraka mpanompo hafa koa indray izy ka nanao hoe lazao amin'izay efa nasaina hoe indro efa voavoatra ny nahandroko, efa voavony ny omboko sy ny nafahiko, ka efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra. Koa mankanesa aty amin'ny fampakaram-bady ianareo, nefa tsy nahoany akory zany fa samy lasa nandeha izy, ny anankiray ho any amin'ny sahany ary ny anankiray ho any amin'ny variny. Ary ny sisa ny sambotra ny mpanompony dia nisetrasetra taminy ka namono azy, ary dia tezitra ilay mpanjaka ka naniraka ny miaramilany dia nandringana izany mpamon'olona izany sady nandoro tanànany. Amen. Ny afatra ho antsika ny ry havana dia azo fitinina tahaka izao hoe fiainan-danitra ety an-tany no programan'Andriamanitra ho anao. Fiainan-danitra ety an-tany arahatrizay dia fiainan-danitra any an-danitra mandrakizay. Fiainan-danitra dia ny ety an-tany no programan'Andriamanitra ho azy ho anao. Arahatrizay dia fiainan-danitra any an-danitra. Ny fahamarinana voalohany ry havana, ny fampitandremana voalohany dia izao: misy kajin'olona roa resahana eto, ny jiosy sy ny jentilisa. Dia fahamarinana voalohany dia manao zao hoe ialao ny fomba ny jiosy izay nanamaivana ny fahasoavan'Andriamanitra. Ialao ny fomba ny jiosy izay nanamaivana ny fahasoavan'Andriamanitra na ny fitiavan'Andriamanitra. Mety ho iza, mety ho ianao io hoe manamaivana fahasoavan'Andriamanitra io amin'izao maraina izao ry havana. Ny hitantsika tamin'ny perikopy teo hoe ny fanjakan'ny lanitra dia hoarin'i Jesosy amina mpanjaka izay manao fanasana fampakaram-bady ny zanan'lahy. Ary dia naniraka mpanompo izy iantso izay efa nasaina mba hakao amin'ny fampakaram-bady. Reo hoe izay efa nasaina reo ry havana dia ny vahoakan'Andriamanitra, ny jiosy tamin'izany fotoana izany. Mahafinaritra le fanoharana ry havana, fanasana, fampakaram-bady, zany no hanoharana fanjakan'ny lanitra, fampakaram-bady.
sika rehefa voasany mariazy zany mietrehitra ny any am-piangonana fa indrindra mietrehitra le sakafo rehefa aveo tena faly mahavariana ary havana fa ndraindray misy olona hoe mbola am'raika ambe folo na am'roambe folo le mariazy de tsy hita te am-piangonana izy amin'ny adidy maraina na amin'ny fivoriana mariazy ka mariazy raha atoandro fa firy le mariazy am'roambe folo tsika nge amin'ny fito ny vory zay le zavatra zany hoe fampakaram-bady zany fanjakan'ny lanitra zany hoarina amina fety mafinaritra misy hanina betsaka misy hanina tsara misy hanimpi maro karazana ampy ahavoky ampy ahafapo zay rehetra tonga eo zay zany le fanoharana momba ny fanjakan'Andriamanitra misy hafaliana betsaka misy fahafinaretana tsy azo tononona zany ny fanjakan'ny lanitra ry havana amin'ny fanazavan'i Jesosy eto amin'ity perikopy ity ary raha tsikaritsika fanasana atoandro lay fampakaram-bady eto fa misy resaka arivo satria naharitra hatramin'ny ariva alina satria tena nakafi le olona nasaina tao dia enitsika tao nefa ny zavatra ny tranga nasaina naniraka mpanompo le tompopety anasa zay efa nasaina dia ozy izy ny andininy fahatelo tao zay tsy mety tao zay tsy nahony akory tao zay ny sampotra ny setrasetra namono le mpanompo ny rahana zay le olona ry havanao manamavo fahasoavan'Andriamanitra rehefa totaliana ny hoe tsy nety tsy nahony akory ny setrasetra nandringana namono toetran'ny olona pikiomy toetran'ny olona rebelle ary tsy ny jiosy ihany ny rebelle ry havanao io ny toetrantsika menaka voajanahary pikiomy mpaniratsira mpanamavo ny fahasoavan'Andriamanitra hoy Matthieu hoe tsy nahony akory zany fa samy lasa nandeha izy ny anankiray ho any misahany ary ny anankiray ho any mivarony le anankiray lasa any misahany lasa nitandrina zay efa ananany le lasa any mivarony lasa mitady zay mbola tsy ananany de vola fa tsy nahony inony le fanasana ny fananany zava-dehibe zay le toetry ny jiosy ampitandremana antsika fiangonana amin'izao maraina izao mpivavaka mpanompon'Andriamanitra variana sahirana amin'ny zavatry ny tany tsy nety tsy nahony inona dia hoe ny sampotra ny setrasetra namono reo moa zany ny namono dia ny mpisorona be mifariseo zay tena hoe fatrapanetsika ny apôstôly reo le namotsy fotsiny fiantsoana azy dia namono ny apôstôly ary ny apôstôly saiky maty martiora daholo ry havana zany ny vali tenin'ny jiosy tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra ry havana tsy ny rarahiny fa inona ny votoatin'le fanjakan'ny lanitra inona le anim-piaroso inona le sakafo maro karazana ny entsona ny reto jiosy reto hoe avia lazao hoe indro andiny faefatra efa voavoatra ny nahandroko efa voavony ny omboko sy nafahako efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra koa mankanesa ty amin'ny fampakaram-bady ianareo fanazaina teo le fampakaram-bady dia ny fanjakan'ny lanitra ety an-tany aloha
asaina amin'izany izy voavoatra avokoa ny zavatra rehetra hoy Jesosy tsy manan-katao ny mpanota afa-tsy ny makao tsy manan-katao voalaza tamin'ny 10 minitra teo zany ry havana tsy manan-katao ny mpanota afa-tsy ny makao mba andraisana ny fahasoavana sy ny famindram-pon'Andriamanitra makanisao isitranao zany famindram-pon'Andriamanitra zany ny soratra masina hoe voavoatra n'andro ka voavony ny omboko sy nafahiko ka efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra inona avokoa zany zavatra rehetra voavoatra zany ny famelan-keloka ilainao dia efa voavoatra ao amin'ny fanjakana famelan-keloka dia efa voavoatra ny fo vaovao ilainao mba hitebo fitiavanao voalohany efa voavoatra ao amin'izany fampakaram-bady zany ny finoana sy ny fibebahana dia efa voavoatra ny fiadanam-po sy ny fanantenana ianao izay mieritreritra tena tsy manana ho avy pastera fiadanam-po sy ny fanantenana efa voavoatra efa voninao ry havanao ny fitahimpana rehetra tsy hita maso fanomanin'Andriamanitra ho anao zanany ho anao ty asa dia efa voavoatra fa tsy takatry ny jiosy zany ry havana ary mety tsy takatra koa zany amin'izao maraina izao ka ive zany le fampakaram-bato feno hafaliana feno hatsarana feno fafinaretana io tsy takatry ny jiosy zany dia tsy nety izy tsy nahoany akory ny sampotra n'le mpanompon'Andriamanitra izy ny setrasetra azy dia namono azy tsy takan'izany satria raha serviena buffet complet tsika eo dia miazakazaka fa raha buffet ara-panahy tsy takatry ny saintsika ny vidin'izany ry havanao toetratsika olombelona tsy mahatakatra ny zavatra ara-panahy tsy mahatakatra ny vidin'ny zavatra ara-panahy indrindra hoe tsy sahiranana ary tsy fidiana vola tsy manandany zany amintsika ry havanao fa zao ry havana zao rehefa mitentsika hoe ialao ny toetra ny jiosy mamotsy fotsiny fahasoavan'Andriamanitra ialao ny toetra ny jiosy manamaivana ny fitiavan'Andriamanitra ialao zany satria mahatezitra an'Andriamanitra ny famotsy fotsiana ny fahasoavana mahatezitra an'Andriamanitra famotsy fotsiana ny fahasoavana hitantsika tamin'ilay andininy fafito nambarana antsika mivaky teny hoe ary dia tezitra ilay mpanjaka ka naniraka ny miaramilany dia nandrinika n'izany mpamon'olona izany izy sady nandoro tanànany tezitra mpanjaka tezitra Andriamanitra dia nandefa ny miaramilany raha niara-tantara ry havana nalefa n'ireo miaramilan'ireo 70 taona lasa tamin'ny taona 70 malaza be taona 70 io ny Romanina tarihan'ny général Titus nandringana sy nandoro ny tanànan'i Jerosalema mandrakizao mbola tsy nitsangana ny dipoly ry havana nanomboka tamin'ny taona 70 iny ary miaramila Romanina général Romanina falazay ny soratra masina miaramila n'Andriamanitra reo tsy malala n'Andriamanitra reo fa miaramila n'ireo ry havanao reo ny rahany andringana le mpandringana ry havana reo ny rahany andringana le mpamotsy fotsiny fahasoavana tsy azo ivazivaziny zany fahasoavan'Andriamanitra zany fitiavan'Andriamanitra zany ry havanao ary jereo tsara izy rehetra tsy le mpamon'olona ihany iny angamba atao hoe tena trop le famonoana olona fa tsy le mpamon'olona ihany tsy le mpamon'olona ihany no naringan'Andriamanitra
fa Jerosalema ray manontolo satria nahoana eo hoe masony Jerosalema ray manontolo dia miombo keloka amin'ny fikomena amin'ny tsy firarahina amin'ny fandavana azy ry havana ary tena zava-matahotra ry havana zany hoe tanàna ray miombo keloka zany hoe fiangonana ray miombo keloka ary zany nge mampisy fisarana ty am-piangonana misy tsy te hiombo keloka izay le izy zavatra matahotra eo anatren'Andriamanitra zany hoe fianakaviana miombo keloka zany hoe mpivady tahaka ny Ananias Safira miombo keloka eo anatren'Andriamanitra ny Romanina eto no antsoina hoe miaramilan'i Jehova ny Romanina eto no antsoina hoe miaramilan'i Jehova ry havana fa tamin'ny fotoan'androny talohan'i Titus dia hoe Nebokadnezara dia antsoin'ny soratra masina hoe mpanompon'Andriamanitra ary tamin'izay koa ny Asiriana dia lazain'ny soratra masina hoe tsorakazo tsorakazo miaramila mpanompo tsorakazo donc eska afatsika ny Salame 148:8 azafady Salame 148:8 ny anaran'i Jesosy ny afo sy ny avandra ny oram-panala sy ny zavona ny rivotra mahery izay mankatoy ny teniny zany hoe mankatoy ny didiny irany daholo ireo ry havana irany daholo ny afo ny avandra ny oram-panala ny zavona nanomana ny titoroteny dia matsiaro an'rotra trano tatoato maikila frehitra par dizaine na par centaine lasa saina ihany ianao hoe afon'Andriamanitra ve nalefany tamin'ireo fa nisy nateisitra azy ve tamin'ireo olona reo apetraka ny fanontaniana farafahakeliny ary hoe an'Andriamanitra miaramila ry havana manontany tena ihany ianao manontany tena amin'ny mamalagasy hoe reo miaramila ao amin'ny Ilzé Pars reo napetraky ny frantsay reo so dia Andriamanitra no nametraka reo fampietreretana kristianina malagasy aza manamavo fahasoavan'Andriamanitra aza mamotsy fotsy ny fitiavan'Andriamanitra za tonga eto ianao tonga eto hanao servisy so dia ny servisy ny mamay anao tahaka ny sasany ny fanana ny mamay azy fa tsisy rarahinao fahasoavan'Andriamanitra na ny fitiavan'Andriamanitra ry havana zay ny fahamarinana voalohany hoe ialao ny fomba ny jiosy nanao tsinitsinina fitiavan'Andriamanitra averina indray hoe ny programan'Andriamanitra ho antsika dia inona fiainan-danitra ety an-tany anareo hoe fiainan-danitra ety an-tany arahatrizay fiainan-danitra any an-danitra dia ny fahamarinana voalohany menantsika dia hoe ialao ny fomba ny jiosy nanao tsinitsinina fitiavan'Andriamanitra fahamarinana faharoa dia izao ialao ny fomba ny jentilisa miatsara velatsia ialao ny fomba ny jentilisa miatsara velatsia ndao vakintsika ao Matthieu 2:20 ny andininy fahavalo fahasivy sy fahafolo 8, 9, 10 amin'ny anaran'i Jesosy dia hoy izy tamin'ny mpanompony efa voavoatra ny fampakaram-bady fa zay efa nasaina ny tsy mendrika koa mankanisa ianareo any misampanan-dalana ary zay hitanareo dia asao ho amin'ny fampakaram-bady dia nivoaka ho any amin'ny lalana ireny mpanompo ireny ka namory zay rehetra hitany na ny ratsy na ny tsara ary dia fenimpihinana fampakaram-bady rehefa nanda zany ny jiosy zay le hoe tsy mendrika le fandavana le fanasana ho amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny raha naniraka mpanompo indray Andriamanitra hoe
ndanonareo makany misampanan-dalana zany hoe ndanina ianareo a mandeha mivoaka ivelan'ny tanàna masina satria le olona ato amin'ny tanàna efa tsy handray dia fitoriana jentilisa no resahany eto ry havana dia hoe zay rehetra hitanareo eny dia asao ho amin'ny fampakaram-bady zay rehetra hitanareo na ny ratsy na ny tsara hoy izy le misionera anankiray zay hoe na ny faikan'olona zay fahita eny amin'ny sampanandalana tahaka izany na ny olona tsara tahaka andry Cornelio asao ho amin'ny fampakaram-bady asao ny mpitsangajanga asao ny mpamoretra asao ny andevo asao ny tsy andevo asao ny lahy asao ny vavy samy antsoia hiaino ny tenin'ny filazantsara satria na ny ratsy na ny tsara na ny ratsy na ny tsara dia samy meloka eo anatrehan'Andriamanitra samy meloka eo anatrehan'Andriamanitra. Ny jaonina voalohany ray valo manao hoe raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary marina tsy ato anatsika maro ny olona maro ny kristianina mamita tena ry havana satria mieritreritra hoe tsy manana ota dia mamita tena. Dia inona zavatra nitranga eto rehefa nasaina daholy fenom-pihinana ny ao an-trano niditra ny mpanjaka. Dia inona zavatra nitranga rehefa tafiditra tao amin'ilay efitra fihinanana ny mpanjaka dia nahita lehilahy anankiray zay tsy ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady. Dia hoy izy tamin'ilay lehilahy risaka izy ahoana no idiranao eto nefa ianao tsy miakanjo ny akanjo fitondra amin'ny fampakaram-bady. Dia sina izy le lehilahy tsy nanao akanjo fampakaram-bady sina izy. Inona ry havana dikan'le fanakianana ataon'le tompopety amin'le lehilahy tsy nanao akanjo. Hoy ny mpandinika hoe fanaon'ny lehibe fanaon'ny mpanjaka rehefa manao fety lehibe ohatran'izany manao fampakaram-bady mihaza ohatran'izany izy dia hoe voalohany eo am-piaviana eo dia manolotra akanjo fotsy idirana ao amin'le efitra fihinanana. Ary ny mpandinika sasana dia miteny hoe alohany hanolorana azy ilay akanjo fotsy tsara tarehiny dia hoe asaina mandro misy efitrano fandroana koa ao amin'le trano fanaovana fety izany. Kanefa ity lehilahy ity sura fa nahita le karazana vestiaire tsy nirarahana izany izy fa niditra izy ry havana ary niditra izy possible hoe takasitakanao nieritreritra izy hoe ty akanjo io ty akoditro ty dia efa tsara be ko tsy hitako izay akanakanjo fotsy zany tsara be ny akanjo ary dia amin'izay tsy miraran'le akanjo izy afena koa ny tao an-tsainy dia hoe le sakafo be tao ihany no nirina hoaniny fa le akanjo hoe noman'ny mpanjaka anaovany tsy nirara iny. Jereo tsara ry avy nidika an'ity tantara ity tsy niny mpanjaka izy no ny fahatongavany tao amin'ny sakafo tsy zay raha tsy niditra izy dia meloka ary niaran'ny loza zay voalazantsika tany etoendohana mahazo ny mpikomy fa inona mameloka azy ny tsy nakatoavany ny tenin'ny mpanjaka momba ny akanjo fanao apetraka mazava zay zavatra izay. Dia rehefa antaniana dia hoe inona ny efim-panahiny zany tena tsotra ry havana. Maro ny olona mandreny teny mahafaly ny amin'ny lanitra ny amin'ny fifaliana any ny amin'ny voninahitra any dia maniry teo any. Maro ny olona mahamiditra amin'ny lalindalina kokoa amin'izany fiainan-danitra zany dia mandre antso hanompo
tsisy maharatsy an'izany fa zao maniry ho any amin'ny fanjakany lanitra izy maniry anompo izy fa zay hahamendrika azy ho any zay hahamendrika azy ho any dia tsy tiany loatra na tsirara iny anika rehefa mandalo ny mpanjaka dia sina izy gina izy tsy manakavaly izy sans excuse izy so dia misy jentilisa tahaka izany eto amin'izao marain'izao ry havanao ny zavatra hita teo raha le fomba tamin'izany andro izany hoe mandro dia maka le sakafo maka le akanjo fitafy amin'ny fampakaram-bady tsy maintsy midio aloha ianao tsy maintsy dioviny Jesosy aloha ianao ary avy eo atafin'ny fahamarina tsisy olona marina ho azy zany tsisy olona marina ho azy zany ary zay mazava-dehibe tsy maintsy manaiky ianao hoe dioviny Jesosy ary rehefa dioviny ianao dia atafin'le fahamarinana le akanjo sazan'ny olona te hipetraka ao amin'ny fampakaram-bady ao amin'ny trano fihinanana fampakaram-bady ny akanjo fanao ao amin'ny fampakaram-bady ravana dia faran'izay tsotra ny akanjo fanao amin'ny fampakaram-bady dia zao toe-panahy sy toe-pitondran-tena toe-panahy vokatry ny firaisana amin'ny Kristy ianao tonga manao service eto ianao tonga manatrika fampivoavaha eto azonao antoka ve zany firaisanao amin'ny Kristy zany sa tsisy rarahinao an'izany laza aminao fa raha mandalo ny mpanjaka ginenao sinenao ary titra tsara tare fotsy zany fiainan-danitra ny deniny ety an-tany zany ny akanjo fanao amin'ny fampakaram-bady dia toe-panahy vokatry ny firaisana amin'ny Kristy ary toe-pitondran-tena vokatra avy amin'izany toe-panahy zany ny karazan'ny olona ahitany tompo zany ny karazan'ny olona ankasitrahany ry havanao ry havana tsy tian'ny tompo isovery isika menakavy ka nampitandremina amin'ny fomba entitra sy mazava tahaka izany nampitandremina mba tsy hanao tahaka ny jiosy hanamavo ny fahasoavana ampitandremina isika mba tsy hetsara velatsia tahaka ny jentilisa ny jiosy naringany reto indray dia nafatony nariny any maizina any ivelana nariny any maizina any ivelana dia hoe any no misy fitomanina sy fikitroanify any no misy any ivelana any maizina dia misy fitomanina sy fikitroanify any amin'ny elo izany nahoana ny fitomanina nahoana ny fikitroanify fitomanina no ny alahelo ny tahotra sy ny famozam-po ary nenina zany no ampitomany olona tahaka izany rehefa alahelo tahotra famozam-po nenina no zay fandavana sy zay fihetsaram-belatsia izay ary ny fikitroanify no ny avinirana tamin'le mpanjaka namatotra anao sy nanary ianao tany kitronify ianao no ny avinirana amin'le mpanjaka ary zany mbola hitenenany aminao mazavany hoe ialao re ny fomba ny jiosy zay manamaivana fitiavan'Andriamanitra ialao ny fomba ny jentilisa zay pietsara velatsia ary dia ho marina aminao ny hoe fiainan-danitra tieniny ety an-tany ny fiainanao ary rahatr'izay fiainan-danitra any an-danitra ho an'Andriamanitra irereneny voninahitra ho amintsika fiangonana ny fahasoavany amen
iombavakantsika. Jesosy tomponay, ay ve ka efa voavoatra ny zavatra rehetra, efa manoloananay ilay fitahim-panahy rehetra, ilay fiadanam-po izay katsahanay andro aman'alina, ilay fifaliana. Fa ay ve ianao fa tena hoe nanomana programa ho anay hiaina fiainan-danitra dia ny ety an-tany. Tompo, menatra tokoa izahay, menatra izay nitady amin'izany amin'ny lalakafa, menatra izay fa variana loatra n'izany hoe fiainana an-tany izany, ka nanao tsinitsinina ny fahasoavana izay efa tolotra ao. Ifonany, ifonana Tompo, dia ny fonanay. Fa tsy takatray ny hoe lanjana izany sy ny vidiny izany fiainana ara-panahy izany, ka matetika izany ataonao itsinitsinina, ifonana Tompo. Ary ianao koa Andriamanitra nampafantatra anay fa mila midio izahay alohan'ny rosonay amin'izany hoe fanasanao izany. Ny namendy anay dia hoe aiza misy an'ilay fiadanana, aiza ilay misy an'ilay fiainana be dia be, fa tsy mba nanay ko sasanao izahay, tsy nda mba nanaiky hitondra tena, anana toem-panahy, anana toem-pitondran-tena mendrika anao. Ifonanay tokoa izany Andriamanitra, ifony. Indro ny fifonana izay asandratsy ny tsirairay avy mba hienoy. Kasi tonokirambavaka izany dia ataonay aminaranao Jesosy. Amen. Ry havana, ho antsika izay niaiky tokoa ny fahotantsika teo anatrehan'ny Tompo, ary mibebaka marina tokoa mitsangana andreny teny somahafaly atolotry ny Tompo antsika ho famelana ny helitsika. Hoy ny Tompo, satria ninoanatra ianao ka nanetritena teo anatrehako, izaho efa niaino. Izaho efa nandevina ny fahadisoanareo tahaka ny fandevina ny savona, ary efa nandevina ny fahotanareo tahaka ny fandevina ny rahona, koa miverena amiko fa efa nanavitra anao aho, efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny fery. Ambara amin'ny anaran'ny Tompo fa voavela ny elikareo amin'ny anaran'ny Masina. Amen. Miterany anarany. Sambatrani olona izay voavelany elody, sy voasarona ny fahotany. Sambatrani olona izay tsy hisany Jehova heloka, ary tsy misy fitaka ny fanahiny.
izay voavela eloka dia andeha ambarantsika ampahibe maso a ny finoantsika araka ny fanekempinonina laharana fahatelo. Mino an'Andriamanitra tsy toa aho izay mpanao lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjakatra amin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavana antsika, fa fo mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Mino an' Jesosy Kristy izanalahy tokana tompontsika ao, tonga izy hitady sy hamonjy ny very. Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, izy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Mino fanahy masina aho, izy ny manambara fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no anaovam-batisa antsika rehetra ho tena iray. Ny fandresena izay ety mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo, ampitombohy ny finoanay. Amen. Mbola manasa anareo hatrany hiaraka iombavaka riavana. Ry Tompo Andriamanitra ay, faly dia faly tokoa izahay fa hainao efa nanomana zavatra maro be, tsy hanan-danitra irery ihany fa ety an-tany dia irianao izay sy ainan'izany fiainan-danitra izany sahady. Andriamanitra ampio izahay aza velo variana amin'izao fiainana mandala izao. Eny aza vela mety hoe ny fitahiana izay ataonao indray no avarinanay, fa Tompo avelao izay hibanjina mandraka hariva izany hoe fiainana nan-danitra izany, hibanjina mandraka hariva ny fahasoavanao ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Aza velo hisalasala izay ny andrombaka izany, fa velao tena hoe iray fo, iray iaina, iray fanahy amin'i Jesosy Kristy Tompo. Ka ho santarinay ilay fanasana izay efa nomenao dia ny fitahim-panahy rehetra efa nampanantenanao izany, ny fiadanam-po, ny fifaliana, eny ny fiainana be dia be araka ny efa noteneninao ry Jesosy Kristy Tomponay ao. Aza teritra aminay etrony ry Tompo a. Eny fa mameo hery izay tsy hanamavo hamotsifotsy ny fahasoavana izay efa tolotra ao, fa mameo fiainam-pisaorana izay misaotra ny fahasoavana izay atolotra ao isan'andro isan'andro. Tsy fahazarana ho an'ny isotro fitiavana intsony hoe fahasoavan'ny Tompo aminao, fa ay andray izany ihany koa izay ilay fahasoavana be dia be ao aminao Jesosy Kristy Tompo. Ampio izahay mba tsy hatsara velatsia intsony, ary indro manatona anao izay Andriamanitra mba diovy ny fonay, mameo toe-panahy araka ny sitrakao izahay, mameo toe-pitondran-tena araka izay sitraka ny fonao izahay Andriamanitra. Eny mirary dia mirary tokoa izay Andriamanitra io mpiainana anao teny ety an-tany, ary santatra izany fiainana an-danitra izany rehefa ho avy ny fotoana anankiray. Vavaka ihany koa izay ry Jesosy Kristy Tomponay ho an'ny mamire isaoranay ianao ny fijoroany eto anivon'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara, ary ampio izy ireo amin'izay fanohanana ilainy rehetra, na ara-kevitra izany, na ara-pitaovana izany, na ara-bola izany, fa indrindrindrina Tompo aza vela izy ireo hanamavo namotsifotsy ny fahasoavana izay efa nomenao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Izay tonga ireto tokoa ry Jesosy Kristy Tompo dia manana ny entahitanay tsirairay avy, manana izay mety ady hatrehanay ihany, fa fantatray fa Andriamanitra mahery ny Andriamanitray ary efa niantso anay, ka tsy salasala izahay nanonona ny favaka mangina izay asandratry ny tsirairay avy ankehitriny.
misaotra tompo, misaotra fa mino izay fa Andriamanitra be mivavaka ianao. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy arakambanay amin'ilay vavaka izay fanampianariny manao hoe raha ny izay an-danitra hoamasinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao ataonay sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra omeonay ny anasazy ao anay ary mamelany elokay tahaka namelana izay meloka taminay aza mitondra ny amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary amin'ny voninahitra mandrakizay. Amen. Antsoina Andriamatoa Andriana Ivriki sy Ramatoa Rakotonanahary Angolanyaina. Faly mampafantatra antsika ry havana ary miraba amin'ny anarantsika fiangonana reto zandry zanantsika izay nanamasina ny fanambadiany omaly. Dia tao amin'ny hevitsika misotro fitiavana ny tenin'Andriamanitra izay ny fidiny ho teny fanevan-tokantrano dia ny hoe amin'ny anaran'i Jesosy na dia ny olo maro azy tsy mahavono ny afon'ny fitiavana ary ny renirano tsy mahapoaka azy. Tonikeran'i Solomona 5. Vavakisika. Misaotra anao Tompo no reto tanoranao reto izay nomenao tokantrano ka nitondra an'izany tokantrano izany teo aminao ho amasinao ary dia mbola mametraka azy ireo mba ny fiarovanao aoka tokoa Tompo malalo ny afin'ny fitiavanao ny afin'ny fanamasina aprehitra mandrakariva zany afim-pitiavana ho anao zany ny afim-pitiavana ifankatiavan'izy roa zao vavaka izao dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mandehana amin'ny fifalian'ny tomponareo. Vavaka isika levana. Tsy mitsahatra ny mideranao mankalaza anao ny fonay mpamonjy malalo no ny fahasoavanao amin'ny fiangonana. Misaotra ny amin'ny teny izay nomenao ny fiangonana. Misaotra ny amin'ny teny manambara famelan-keloka, manambara fahirizana manokana, fampahirizana manokana ho an'izay naniry anatona anao manokana. Dia ianao no hitahirin'izany asa izany, ianao no hampaharitra an'izany asa izany, ianao no hiaro an'izany asa izany amin'izay hafitsika ny fahavalo izany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mitsanga isika rehefa. Tanteraka aminareo anie nitsotra antononona amin'ny anaran'ny tompontsika. Mitahy anao ny tompo ka miaro anao, mampamirapiratra ny tavany aminao ny tompo ka mamindra fo aminao, manandratra ny tavany aminao ny tompo ka manome anao fiadanana. Amen. Fitiavana diditokana ary didi lehibe itoerana amibe adanambe. Mipetraka ny fiangonana miara-mivavaka manginsika ry havana.
tapo tsara ny hevitra hanana fiainan-danitra tien'ny ety an-tany. Ho an'ilay Andriamanitra velona irery anie ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.